Manatra ny arabe indray tompoko lasy tompoko vazy faly mitsidika ny tokantranonao ihany koa ny fandarana sarobidin'ny fahasalamana ho an'ny androany dia makasika ny vo sy ny omamiadana io indray ny lohahevitra ho ampahafantarina antsika inona daholo no voankasika izay ary ao ny fandarantsika hoentina aminao ny atsipirihana izay lohahevitra izay. Eo amin'ny faritry ny valahana no hitranganin'ny aretina ka ny vo na ny fantsona mitondra fivalanan-drano no mety ho tratra ny omamiadana. Ity izany ny voa dia ao amin'ny faritra valahana moa izany na takibany misy anazy a, io ny voa io a dia misy an'ity fantsona ity izay mitondra ny fivalanan-drano izany midina. Anakiroa izy aty izao amin'ny akavanana dia misy koa amin'ny akavia dia midina ato amin'ny tatavia. Dia ny kansera zany a, raha momba ny kansera ny resana dia mety eto amin'ity voa ty mihitsy ny misy n'ilay kansera na omamiadana moa zany a, na amin'ny ty lalan'ny fivalanan-drano ity na ihany koa ao amin'ny tatavia no misy ilay kansera. Mety ho voan'ny omamiadana mahazo ny vo ny sala taona rehetra na dia ny zazakely aza. Ho an'ny zaza, ny trangana omamiadana mahazo ny vo antsoina hoe nephroblastoma no matetim-pitranga. Ny kansera dia afaka misy na eo amin'ny ankizy kely a ka hatramin'ny olon-dehibe. Atombokontsika amin'ny ankizy kely ny resaka. Amin'ny ankizy kely dia mety voan'ny kansera tokoa. Misy ny antsoina hoe nephroblastoma zany. Izy io a na ankizy kely amam-bolana dia efa mety misy anazy. Ny mahatonga anazy a tsy de hoe misy zahatra mahatonga azy hoe io misy tranga anankiray mahatonga an'ilay izy fa tonga fotsiny amin'izao amina olona anankiray. Amin'ny fisian'ny raha mandeha amin'ny fivalanan-drano no anisan'ny fiseho ny ity karazana omamiadana mahazo ny vo ity. Ny fomba fitrangan'ilay izy zany a dia mety misy raha any amin'ny fivalanan-drano. Fa ny tena mora ahitana azy ihany koa dia misy fifotosana amin'ny valahana iny. Rehefa tsapana zany a, rehefa mizaha an'ilay ankizy ilay marary a dia hitiny fifotosana iny ary tena hita mibotsina eo amin'ny kibo mihitsy sy amin'ny valahana ilay izy. Dia amin'ny ekografia zany a no ahafahanao manamarina an'ilay fifotosana kansera ao amin'ny rein na ao amin'ny voa na ihany koa raha ohatra moa afaka manao dia misy koa ny antsoina hoe scanera izay sary tena tsara dia tsara tokoa ny sary mba hahafahana miteny hoe misy an'io nephroblastoma io a ilay ankizy kely. Tsy maintsy miditra amin'ny fanesorana ny vo raha toa ka lehibe ny fivontosana. Mazava hoazy fa rehefa hitanao amin'io radio ireny zany na scanera ireny ilay fifotosana dia tsy maintsy maka hevitry ny mpandidy ianao mba lalanao inona marina no mahazo an'ny olona io. Dia rehefa mandidy zany ilay olona ny mpandidy ny chirurgien dia amin'iny a ahafahanao manaporofo amin'ny alalan'ny analyse an'ilay singa zany na antsoina hoe biopsia ny manaporofo fa tena kansera no mahazo ilay voa zany amin'izay fotoana izay manao ny antsoina hoe analyse anatomopatologika isika. Dia rehefa voaporofo fa izay ilay izy aoriana amin'ny fandidiana dia eo zany a ny voa aloha matetika asorina mihitsy ny rehefa ngeza dia ngeza ilay fifotosana amin'ny hoe omamiadana anazy. Fa nandray zany a misy ihany koa hoe chimiothérapie zany na lareo fanafody izay antsoina hoe mahery vaika ihany a ka any amin'ny servisy manokana momba izany a no anaovana ny fitsaboana io. Fantatra hoe omamiadana ny mahazo ilay zaza matetika ny ampiandohan'ny aretina. Tsy misy afa-tsy ny fanaraha-maso no afaka atao. Izy io araka ny teneniko tany am-boalohany dia hoe tsy dia fantatra loatra hoe inona no mahatonga anazy. Mazaho azy fa ny fiarovana zany a dia tsy dia hita loatra inona moa ny hiarovana amin'izany hoe ankizy kely amam-bolana zany na taona vitsivitsy no misy an'ilay kansera. Fa ny zava-dehibe zany a dia ny fanaraha-maso.
hoe raha sendra misy rano pipi a somary mivotivoty ny kibon'ilay olona dia izay zany a no tena zava-dehibe amin'ny momba an'io kansera any amin'ny ankizikely na nephroblastoma io. Eo amin'ny olon-dehibe kosa indray, misy karazana homa miadana mety mahazo ny vo. Misy ihany koa karazana kansera hafa sady efa somary ho aty amin'ny olon-dehibe tsika izao. Efa haintsika fa ny kansera misy maro. Misy ny kansera amin'ny fifitosana izany. Fa misy koa ny kansera any amin'ny rà. Dia misy ny kansera any amin'ny atodi-tarina moa ny filazany anazy any amin'ny ganglion izany. Ny kansera any amin'ny raha ohatra hoe ny leucémie dia misy ny kansera any amin'ny ganglion antsoina hoe lymphome zany. Dia voasian'ny kansera ny resantsika. Efa voalazan'ny mpitsaroka isan-karazany eran'izao tontolo izao fa misy ifandraisany a ny voa sy ny kansera. Ohatra hoe kanseran'ny vavony, kanseran'ny tsinaibe, kanseran'ny prostaty a, kanseran'ny ovaire, ireny zany a dia mety misy fiatraikany ao amin'ny voa. Maro ireo aretina fambara amin'ny fisiny, aretina na homa miadana miatraika amin'ny vo. Anisan'izany ny fisiny albumine hita amin'ny fivalanan-drano. Lasa miasozanina ilay olona, lasa tsy mahazo aina, mihomahia. Izay zany ny fomba fangalanao hevitra zany na hoe suspicion hoe mety voan'ny kansera io olona io. Izay zany dia manampy moa zany ilay ekografia na ny scanner na ny fibroscopie moa zany ny filazana izany a na ny koloskopia amin'ireo karazana kansera arakaraka ihany. Fa ny fandraisany amin'ny voa dia izao, misy izy zany a lasa mivoto ilay olona. Araka ny siansa moa dia misy fanazavana an'izay, lasa mivoto ilay olona, manao albumine ozy tsika. Dia ilay albumine zany dia hitany amin'ny pipi ilay albumine, manao ny antsoina hoe syndrome néphrotique zany. Dia mivoto ilay olona, miakatra ny tension, mety mipipi raha izy a. Mety ho voan'ny lymphome ihany koa ilay marary, tery noho izany ny lalan'ny pipi. Ny fitsaboana zany a dia fitsaboana an'ilay kansera no ataonao. Dia tokony miatsara miaraka amin'izay zany ilay favoazan'ny voa. Izay zany ny anankiray izay afaka ho azy ilay albumine rehefa afaka ilay kansera. Izany hoe ny traitement-n'ny kansera zany mitondra ny traitement-n'ny voa, ankoatra ny traitement-n'ny voa manokana zany. Izay zany ny anankiray satria na ilay kansera ataontsika hoe lymphome indraindray a hitany amin'ny voa koa ilay zavatra io zany io kansera io, dia manana traitement-ny manokana izy amin'izay fotoana izay. Mety ho ny homa miadan'ny vozon'ny tranozaza no mahatonga ilay fantsona ho voagedy na ihany koa ny homa miadan'ny prostaty. Ho an'ny voa dia tena zava-dehibe ny fahalalanany hoe kansera du col lobe zany satria araka ny teneniko hoe ny homa miadan'ny vozon'ny tranozaza na ny kansera du col de l'utérus dia tena matetika mihitsy io aty Azia indrindra aty amin'ny tany an-dalam-pandro foana. Ny ao amin'ny vehivavy moa izany io resantsika io e. Fa amin'ny lehilahy koa dia ohatra an'izay ihany. Any amin'ny lehilahy dia misy ny kansera de la prostaty a izay tena mitovy amin'ilay teo mihitsy. Ilay prostaty a lasa manelingelina ny fikoriana fivalanan-drano zany ilay prostaty io. Dia ny prostaty a vao manomboka 50 taona dia efa tokony mba jeritrerena ilay prostaty satria rehefa mivoto ao izy a dia ohatra n'ilay kanseran'ny kolany teoristo ihany lasa manery an'le fikorinan'ny fivalanan-drano izy zany dia lasa manelingelina ny fiasan'ny voa rehefa aty aoriana. Mety ho maniry amin'ny fantsona mpitondra pipi mihitsy ihany koa nefa ilay homa miadana. Amin'ity lalan'ny fivalanan-drano ity mety misy kansera ihany koa eo. Mety misy kansera zany eto a. Izay a maniry eo ilay izy homa miadana ity resantsika ity. Dia le fikorianan'ny fivalanan-drano a
misy olana ihany koa, iny izany tena ilay fivalana, ilay fikorinana mihitsy ny misy kansera ao na misy mamiada anao a, dia ny fomba fitrangany moa ohatra mahazatra dia hoe lasa misy rà ny fivalanan-drano izany, misy rà dia na ihany koa marary izany ilay valan'ilay olona satria somary miangona atao amin'ny voa izany ny fivalanan-drano dia lasa marary ny falany. Izay ny fomba fitrangan'ilay omamiadana amin'ity lalan'ny fivalanan-drano ity izany. Ny fisian'ny raha mandeha amin'ny pipi no fambara iraisana amin'ireo karazana omamiadana mety hisy fiatraikany amin'ny voa ireo. Ny fitiliana loha kosa no ahafahana misoroka sy mitsabo azy ireo. Ny tena manampy antsika amin'ny fahalalana ny kansera amin'iny na ny omamiadana amin'iny lalan'ny pipiny izany dia ny rà misy fivalanan-drano. Ny fiarovana ho an'ny kansera dia mitovy izany aloha, sigara aloha izany a, izay ny amin'ny ankapobeny iraisan'ny kansera rehetrarehetra iny. Dia faharoa ny fandraisana amin'ny voa moa izany dia tsy zavatra ny mahalala an'ilay tranga milobe dépistage précoce izy amin'ny teny frantsay. Ny tsara indrindra izany a dia ny mahalala azy dia ny milobe, izany hoe mila mizaha ianao izany satria ny manahirana aty amintsika amin'ny tany an-dalam-pandrosoana dia tara foana vao fantatra anao ilay indrindra ny kansera. Izay indray mamarina ny fiarahantsika ho an'ny androany. Ankasitrahana hatrany ianao tsy misaraka amin'ny fandarana sarobidy fahasalamana. Toy ny mahazatra dia loha hevitra vaovao indray noentina aminao amin'ny fiarahantsika manaraka. Mandra-pitafa indray ary toko.